Ifankatiavahany Rambola velonaina Tsy misy toy izany No mampifampisaina Ny maty efa lasa Tsy ho azotsika antsoina Isika no mikasa Ny ratsy ho adinoina re
tombatra ilay gasy lasy la France sy ny vorona hafa ihany koa ka io zany sehatra anankiray afahantsika mifampizara sehatra anankiray afahana mifanitsy ka izay antony rehetra zay no mahatonga anay isaotra anareo teminy anadara zay mifandrimbona amin'ny famiatrahana n'ilay facebook gasy serasera frantsa mitonga lafatra longola tsy ho hita angampo fa le ezaka kosa dia efa hita azotsapahitanana ka dia mankasitraka indrindra tompo ny tena antony ny antsonareo ateto moa dia anazavany amin'ny fahefatra ampifolo ny volana febroary ao amin'ny espany abiara itsika eto raha samy hihinana sy sotro samy hirahira ary mety mbola andia ara rehefa av eo dia ao anaty hafaliana tanteraka zany kanefa dia misintona nysaintsika ihany a fa ny namantsika ny madagasikara dia tojy fahoriana bebebe efa telo alina syraeto zao a notraboy aty amin'ny faritra afovoany sy atsimo afovoany sy andrefa ary ny any atsimony nosy a dia efa mihoatra ny zato ny maty vokatry ny anoanana mosary mosarena ny tany kere ka manoloanan'izay indrindra ny fikambanana zay misy anay zany eo tokoa moa ijorona miaraka ampeto dia manao antso ho an'ny fikambanana raha avavy sy ny vondrona samihafa tia frantsa ny fiangonana sy ny mpanakanto isan-karazana mba hifandrimbona anatanteraka n'ilay levé de fond fanangonambona zay atao amin'ny sabotsy ho avy zao 14 amrokatra amin'ny efatra atao mbadikato ny amfitéatre aria atao amin'ny septeme arrondissement atao mbadikato io moa zany tamin'ny nanao an'le izy zahay a de eny ampiandohana de efa tonga saina hoe ho sarotra fa tsy ho mora mihitsy akory ny anentana ny malagasy mba hifandrimbona indrindraindrindra vola no angonina satria nahoana marobe ny efa fitapitaka atao amin'ny tanytsika marobe ny efa laingalainga nataon'ny olona sasany dia izay nefa nieritreritra hoe ajanona amin'izay ara ve io fiarahamonina misy antsika io sa andohantsika mba hijoro dia mba hanao modely a mba ho voahitsy ny lalaka ny antsika rehetra satria itsika zao mandaro ihany fa mbola ho avy koa reto zandrikely mandehandeha reto sy ny taranaka faramandimy ka ho samy maka ho azy ve tsika eo zany zay nametraka lamina raha teknika ifamifehezana amin'izay fanangonambolo zay satria tsy misoratra eto amin'ny androny prince akory hoe olomarina izy tsy misoratra eo amin'ny androny jaona akory ny teniny hoe olona matika izy rapitso midikan'izay a dia nyzavatra raha teknika ihany ny famifehezana izany hoe mahazavatsara ny traçabilité ka rehefa misy ny olana dia isy olona hogadrany eo ndika zay zany nyfandrezana ka dia amin'ny sabotsy zany a dia mitona anareo izahay zay afaka dia mitondra ny anjara brika tsika ti ampitany ranomasina fa raha ny antso zareo mikarakara ny gasyrasena frantsa dia tonga namaly an'izany antso zany izahay ireo ka dia makasitraka indrindra tompoko misaotra tompoko lahy misaotra tompoko vavy